Faly miarahaba antsika rehetra indray amin'ity andro anio ity a. Nous sommes très heureux d'être avec avec vous aujourd'hui. Fotoana ahafahantsika mifampizara, ahafahantsika mifampianatra ihany koa. Donc c'est un moment pour nous de pouvoir se partager la parole. Ny Tompo anie hitarika ny fotoana. Donc que le Seigneur conduise ce temps-là, ce Ny moment. Fanahy Masina anie no tena hoe hameno a, hanome ny teny ihany koa. Et que le Saint-Esprit nous remplisse de de sa parole. Amin'ny teny izay hozaraina androany. Par rapport aux paroles que nous allons partager aujourd'hui. Manome antsika fiainana izay. Nous donner la vie. Mampiorina ny finoantsika izay. Ça doit nous édifier dans dans la dans notre foi. Ary hitiavantsika bebe koa ny Tompo ihany koa izay. Et nous emmener à aimer de plus en plus le Seigneur. Satria maro ny fitorian-teny ankehitriny. Parce que en ce temps là, il y a beaucoup de il y a beaucoup de gens qui prêchent. Be da be ny toriteny heno. Il y a beaucoup de prédications. Be da be ny teny re. Il y a beaucoup de paroles qu'on entend. Nefa tsy manome fiainana ho an'ny olona. Mais toutes ces paroles là ne donnent pas la vie aux gens. Nefa tsy manova olona. Mais toutes ces paroles là ne changent pas la vie des gens. Nefa tsy mampiomana ny olona amin'ny fiverenan'i Yeshua Mashiach. Et ne prépare pas les gens à au venu du Seigneur. Tsy mampiomana ny olona amin'ny fihaonana amin'ny Tompo amin'ny andro farany. Et ne prépare pas les gens à la rencontre du Seigneur à la fin du temps. Fa nefa toriteny ihany nefa. Alors que c'est une prédication, c'est des prédications. Nefa ny Baiboly ihany ny ampiasaina. Alors qu'ils utilisent la Bible. Dia rehefa jerena nefa ilay olona mihaino. Et lorsque nous regardons, nous observons ces gens qui écoutent. Ny fiainany. Leur vie. Dia hita mihitsy fa ny eto an-tany ihany ny zava-dehibe. Et on voit bien que dans leur vie, ils mettent l'accent sur la vie de cette de ce monde, la terre. Ny Baiboly miteny an'izao hoe finoana dia avy amin'ny zavatra re. Alors que la Bible nous dit que la foi vienne de de ce qu'on entend. Ary avy eo am-po ny tenena amin'ny vava. Et ce que ce qui sort de la bouche vient du cœur. Ny zavatra heno sy hitanao zany. Donc les choses que tu entends et tu vois. Arakaraky ny zavatra raisinao, renesinao, izay avy ao am-ponao ihany koa. Et ça depend des choses que tu reçois et tu entends et que tu reçois dans ton cœur. Dikan'izay rehefa jerena zany na henoina zany ny teny henon'ny olona ankehitriny. Donc lorsque nous écoutons et nous lorsque nous regardons les choses que les gens prêchent aujourd'hui. Dia tsy filazantsara akory. Ce n'est pas l'évangile. Tsy filazantsara fa filazantsara hafa. C'est un autre évangile. Ny Paoly niteny an'izao any amin'ny Galatiana toko fahatelo a, ko toko voalohany. Paulos il a dit dans Galates chapitre 1. Andininy fahenina. Verset 6. Gaga aho raha mifindra faingana toy izao nareo hiala amin'izay efa niantso anareo amin'ny fahasoavan'ny Mashia ho amin'ny filazantsara hafa izay tsy filazantsara akory. Je m'étonne que vous vous détourniez si rapidement de celui qui vous a appelé par la grâce du Mashia pour une pour un autre évangile, non qu'il y en ait un autre. Fa saingy misy sasany mampitabataba anareo te hamadika ny filazantsaran'ny Mashia. Mais il y en a des gens qui vous troublent et qui veulent renverser l'évangile du Mashia. Fa na zahay na anjely any an-danitra aza no mitory filazantsara hafa afa-tsy izay efa notorinay taminareo, aoka ho voaozona izy, araka izay voalazanay fahiny no lazainay koa indray ankehitriny, raha misy olona mitory filazantsara hafa aminareo afa-tsy izay noraisinareo, aoka ho voaozona izy, ary ankehitriny, olona va no laiko fitia sa Elohim, sa mila sitraka amin'olona aho, raha mbola mila sitraka amin'olona aho dia tsy mpanompon'i Mashiah. Mais nous-mêmes, ou un ange du ciel vous prêche un autre évangile que celui que nous vous avons prêché, qu'il soit anathème. Comme nous l'avons déjà dit, je le dis encore maintenant, si quelqu'un vous prêche un autre évangile que celui que vous avez reçu, qu'il soit anathème. Car maintenant, est-ce la faveur des humains que je désire, ou celle d'Élohim, ou est-ce que je cherche à plaire aux humains Car si je plaisais encore aux humains, je ne serais pas un esclave du Mashiah. Eto izany dia voalaza mihitsy fa misy ny filazantsara hafa. Donc ici il est dit qu'il y a d'autres évangiles. Misy fanahy hafa. Il y a d'autres esprits. Izay mitory Jesosy hafa, Yehoshua hafa. Qui prêchent un autre Yehoshua. Tenenin'i Paoly mihitsy hoe olona va no ilaiko fitia sa Elohim? Et et Paulos dit est-ce que je cherche à plaire aux gens ou à Elohim? Izany hoe io filazantsara io dia filazantsara mila sitraka aman'olona. Donc cet évangile là, c'est un évangile qui cherche la faveur des hommes. Izay tian'ny olona atao no tenenina. Donc on prêche ce que les les gens veulent entendre. Fa tsy izay tian'i Yeshua atao no atao. Mais on ne prêche pas la volonté, on ne fait pas la volonté de Yeshua. Etsy ankilany misy filazantsaran'i Yeshua Mashiah. Et. D'un autre côté, il y a l'évangile de Yahusha. Izany hoe ny Tompo mihitsy no ivony, Izy no eo ampovoany. Avec Yahusha qui est le centre. Izy no toriana. Celui qu'on prêche. Izy no, indrindra Izy voahoso tamin'ny amin'ny fiza, hazo fijaliana. Et surtout, surtout Yahusha qui a été crucifié sur la croix. Paoly rehefa tohizantsika io tantara io a. Paulos dit, lorsque nous continuons cette histoire. Hoe lazaiko anareo rahalahy izy fa tsy araka ny fanaon'olona izany. Et Paulos a dit que c'est pas comme la façon des gens. Ny fitoriana filazantsara zany dia tsy araka ny fombafomban'olombelona. Qu'il a prêché l'évangile, donc l'évangile c'est pas comme la manière des hommes. Tsisy méthode. Il y a pas de méthode. Fa ny Fanahy Masina io. C'est ça vient du Saint Esprit. Ary izy niteny mihitsy hoe rehefa nandray an'ny Tompo aho hozy izy dia tsy naka saina tamin'ny nofo aman-dra. Il a même dit que Lorsqu'il a reçu le Seigneur, il n'a pas consulté le sang et la chair. Ny nofo sy ra zany tsy diplôme. Donc le sang et la chair, c'est c'est pas le diplôme. Nofo sy ra zany tsy expérience. C'est donc Ny c'est ny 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 donc fanahy zany tsy expérience. En fait l'esprit c'est pas le diplôme, c'est pas l'expérience. Satria ny nofo sy ra de zay, ny expérience anao. Parce que la chair et le sang, si nous consultons cela, ce sont les expériences. Ny méthode-nao. Les méthodes. Ny fombafombanao. Notre façon, notre manière de faire. Dia hoy izy Paoly hoe tsy naka saina tamin'izany aho raha nitory ny filazantsaran'i Kristy. Et le, et, et Paulos il a dit qu'il n'a pas consulté le sang et la chair pour prêcher l'évangile du, du Seigneur Yeshua Mashiach. Ary mbola miteny an'izao mihitsy koa izy hoe tsy amin'ny tenin'olombelona sy ny fahendren'olombelona hoy izy fa amin'ny hery sy ny fanahy no nitoriako filazantsara taminareo tamin'ny Korintiana. Et il a même dit euh, euh, dans, dans Corinthiens que il n'a pas prêché l'évangile avec l'intelligence mais il a prêché prêché l'évangile avec la puissance de Yeshua Mashiach, puissance de l'esprit. Petera. Petros. Rehefa nanontanian'ny Tompo hoe lazain'olona ho iza moa ny Zanak'olona. Lorsque Petr, lorsque le Seigneur lui a demandé euh, comment qui est-ce que le, le Fils de l'homme, comment les gens le, le prend. Ohatran'ny ahoana ny fahitan'olona ahy? Qui est-ce que je suis pour eux? Dia samy niteny daholo. Et ils ont dit leur avis. Sasany mpaminany ianao. Et les, les autres ont dit que toi tu es le prophète. Sasany Elia ianao. Les autres ont dit toi tu es Elia. Ny sasany Iohanana mpanao batisa ianao. Les autres ils ont dit que tu es Iohanana le Baptiste. Dia nitenen'ny Tompo hoe fa ianareo, fa ianareo kosa manao aho iza? Et le Seigneur a dit mais vous qu'est-ce que vous dites de moi? Hafa mihitsy izany ny amin'ny olona. Donc c'est différent pour les gens. Hafa mihitsy izany ho antsika. Donc c'est différent pour nous, les disciples qui Ny olona mety manana fomba fijery ny amin'ny Tompo. Donc les gens, peut-être qu'ils ont leur manière, leur façon de voir le Seigneur. Fa tsy izay no important. Non, mais c'est pas ça l'important. Fa ny important dia Izy Tompo amintsika araka ny révélation na ny fanambarany amintsika mivantana. Mais l'important c'est c'est qui est le Seigneur, qui est le Seigneur pour nous par rapport à la révélation qu'il nous a donnée de lui-même. Dia hoy izy Petera ianao ny Mashiah. Et Petros a dit tu es le Mashiah. Dia hoy hoy izy Yeshua. Et Yeshua a dit Sambatra ianao ry Petera. Tu es heureux Petros. Fa tsy nofo sy rano nanehoanao an'izany. Car c'est pas le sang et la chair qui t'ont revelé, révélé cela. Fa ny Raiko izay any an-danitra. Mais c'est mon Père qui est aux cieux. Ny Fanahy Masina mihitsy izany no mila fantatsika sy mila manambara antsika amin'ny fahamarinana. Donc ce que nous avons besoin c'est le Saint-Esprit pour nous révéler la vérité. Raha vao tsy manana an'io tsika, very. Et si nous n'avons ce, nous n'avons pas cet esprit-là, le Saint-Esprit, nous serons perdus. Miafina amintsika ny tenin'ny Tompo. Et la parole du Seigneur sera voilée pour nous. Fa ny Tompo dia miseho amintsika amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Mais le Seigneur il se révèle à nous par son esprit. Dia manoloana ny zavatra misy ankehitriny indrindra eto Madagasikara. Et face aux choses qui se passent surtout à Madagascar. Dia be dia be ny filazantsara hosoka. Il y a beaucoup de de fausses évangiles. Be dia be ny filazantsara sandoka. Il y a beaucoup de d'évangiles copiés, de de copies qui ne sont pas authentiques. Be dia be ireo mpaminany sandoka, ireo jiolahy. Il y a des faux prophètes, des voleurs, des brigands. Ary lasa tsy mitsabo intsony ny fitoriana filazantsara. Et maintenant le la prédication de l'évangile ne ne guérit plus à cause de cela. Indray andro Paoly rehefa nitory a. Un jour lorsque Paulos lorsqu'il a prêché. Hoy izy hoe ny fitorinay dia tsy miova. Et il a dit que notre message, notre prédication n'a pas changé. Fa mitory an'i Yeshua Mashiah izay voahombo tamin'ny hazo fijaliana. Nous pré mais nous prêchons Yehoshua Mashiah, Yehoshua crucifié sur la croix. Ary izay mihitsy no tena ivony antsoina hoe filazantsara. Et c'est ça en fait le point culminant de l'évangile. Dia niteny mihitsy hoe ny Jiosy hozy izy mitady famantarana. Il a dit que les juifs cherchent des signes. Izany hoe mila mila ohatran'i Elia izany mandatsa-kafo avy any an-danitra. Donc ils ont attendu quelqu'un comme Elie, Elia pour faire tomber le feu du ciel. Ohatran'i Mosesy izany, ohatran'i Moshe izany mila ranomasina mena misaraka. Donc comme Moshe, quelqu'un comme Moshe pourra séparer le mer rouge. Izay ny andrasana. Donc c'est c'est ça la personne qu'ils attendaient. Izay mahatonga ny Jiosy miteny tamin'i Mashia. C'est pour cela que les juifs ont dit à Mashia. Hoe omeo famantarana avy any an-danitra izay mba hinoanay anao. Donne-nous des signes venant du ciel afin que nous puissions te croire. Dia hoy izy ny Tompo hoe, Ny taranaka mpijangajanga dia mitady famantarana mandrakariva. Et le Seigneur a dit que les enfants adultères des adultères cherchent toujours des signes. Mitady miracle foana. Ils cherchent toujours des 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 miracles. Tsy hisy famantarana omena azy hoy izy afa-tsy ny Jaona, Jonasy, telo andro telo alina tany anatin'ny davaky ny trondro. Et il a dit qu'il y aura pas de signe pour eux à part le signe de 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 Yona qui était dans dans le ventre d'un d'un grand poisson pendant trois jours et trois nuits. Etsy andaniny indray, Et d'un autre de l'autre côté, ny Jentilisa mitady fahendrena. il y a les Grecs qui cherchent la sagesse. Sokraty, Socrate, ry Platon, Platon, mila teny fahendrena, ils ont besoin de paroles de sagesse, teny fahalalana, des paroles de connaissance, ahafahana manova fiainana, afin afin qu'ils puissent changer la vie, ahafahana manova ny fiarahamonina, la société, changer la société. Mila filozofia. Ils ont besoin de la philosophie. Toy izy Petera hoe, noho izy Paoly hoe, ny anay kosa tsy izany. Et Paulos il a dit, c'est pas, c'est pas comme ça avec nous. Izany hoe tsy omena ny olona izay tadiavina. Donc on ne donne pas aux gens ce qu'ils cherchent. Fa ny tadiaviny dia tsotra hoy izy Paoly. Mais Paulos a dit que la, la chose qu'ils ont besoin. Dia Kristy voahombo tamin'ny hazo fijaliana. C'est Yehoshoa crucifié. Yehoshoa voahoso tamin'ny hazo fijaliana. Yehoshoa crucifié. Izay izany ny filazantsara. Donc c'est ça l'évangile. Na iza iza sarangan'olona. Peu importe le niveau de vie des gens. Na mpanao politika io na manankarena na mahantra. Que ça soit des politiciens ou des des gens riches ou pauvres. N'inon'inona zavatra angatahan'ny olona sy tadiavin'olona. Peu importe les choses que les gens demandent. Tsy omena azy izay tadiaviny. C'est pas ce qu'ils cherchent que nous devons donner. Fa ny vahaolana iray a. Mais la seule solution. Vahaolana iray. Une seule solution. Ahafahan'ny olona voavonjy a. Afin qu'ils puissent être sauvés. Dia Yehoshoa voahombo tamin'ny hazo fijaliana. C'est Yehoshoa crucifié sur la croix. Zay ihany. C'est c'est la seule solution. Satria aretina iray manjo ny olona rehetra. Parce qu'il y a une seule maladie qui atteint qui affecte tout tout le monde. Dia ny fahotana. C'est le péché. Ary ny fahotana tsy sitranao io. Et le péché là tu ne peux pas le traiter, la guérir. Ny fahotana tsy afaka mankany amin'ny pharmacie ianao. Et le péché tu peux pas chercher un médicament auprès d'un d'une pharmacie. Hoe omeo fanafody aho mba hiala amin'ny halatra. Et demander un médicament pour être délivré du du vol. Omeo fanafody aho mba hiala amin'ny lainga. Pour être délivré, pour être guéri du du mensonge. Mba omeo fanafody aho mba hiala amin'ny fijangajangana. Pour chercher un médicament qui peut que qui peut te guérir de de la de la de l'impudicité. Meza amin'ny farmasianina ianao. Mba le fa le pharmacien va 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 tout simplement te rire après toi. Satria tsy sitram-panafody io. Parce que ça peut pas être guéri par des médicaments. Ary tsy voavidinao vola ny miala amin'io. Et tu peux pas payer de l'argent pour être pour en être délivré. Mety afaka mampiasa an'izay fombafomba rehetra ianao a. Tu peux utiliser tous les moyens. Mety mampiasa an'izay filozofia fantatrao ianao a. Tu peux utiliser les philosophies que que tu connais. Mety ampiasanao daholo izay méthode ialanao amin'izany a. Tu peux utiliser toutes les méthodes pour en Fa être tsy délivré. afaka io. Mais tu ne seras pas tu ne seras pas délivré. Satria diso ny diagnostic. Parce que le diagnostic a été fausse. Zay no mahatonga ny Tompo miteny an'izao tsy finaritra mila mpanao fanafody fa marary. C'est pour cela que le Seigneur a dit que c'est pas les gens en bonne santé qui ont besoin de médicaments mais ce sont ceux qui sont malades. Ary ny filazantsara dia izao. Et l'évangile. Amin'ny voalohany io tsy tsara. Premièrement c'est pas bon. Amin'ny voalohany io mety ho ratsy aminao. Premièrement c'est ça peut pas ça peut être quelque chose que tu que tu n'aimes pas. Satria alohan'ny hanomezana fanafody anao. Parce qu'avant de te donner la solution le le médicament. Tsy maintsy tenenina tsara ianao, diagnostiquer-na tsara. Il faut que tu sois diagnostiqué. comme il faut. Ary izay no mahafinaritra ny tenin'ny Tompo. Et c'est pour cela qu'il est, il est bon la parole du Seigneur. Satria ny tenin'ny Tompo dia miteny mivantana mihitsy an'izay nataonao. Parce que la parole du Seigneur pointe sur les choses que nous avons fait. Rehefa nanota Adama sy Eva. Lorsque Adam et Ève, lorsqu'ils ont péché. Tenenin'ny Tompo mihitsy izy. Le Seigneur leur a dit. Efa nihinananao va ny hazo nolazaiko anao hoe aza Est-ce que hohanina? tu as mangé le fruit de l'arbre que je t'ai interdit? Izay ny filazantsara. C'est ça l'évangile. Ny filazantsara dia manambara ny olona amin'ny fahadisoany. Donc l'évangile c'est quelque chose qui qui parle, qui te dit les choses que tu as fait qui sont mauvaises. Ny Tompo niteny an'izao mihitsy Yehoshua Mashiah. Et le Seigneur a dit Yehoshua. Halany foana satria milaza fa ratsy ny asany. Ils me haient parce que je dis que leurs œuvres sont mauvaises. Ny Tompo dia manambara anao ny tsy mety. Donc le Seigneur te dit de tes fautes. Ny Tompo dia manambara ny fahotanao. Le Seigneur te dit tes péchés. Rehefa mamaky ao amin'ny Romana tsika. Lorsque nous lisons dans Romains. Na ny Jentilisa na ny Jiosy. Même les Juifs et les les Grecs. Dia tenenin'ny Tompo da, tenenin'i Paolosy daholo hoe samy mpanota avokoa izy rehetra. Et Paulos a dit que tout le monde ont péché. Halany foana izy satria milaza fa ratsy ny asany tamin'ny Galatiana. Tonga fahavalonareo ve aho izy Et dans Galates il a dit est-ce que Tonga fahavalonareo ve zaho izy rehefa nilaza ny marina taminareo? Est-ce que je suis devenu devenu votre ennemi lorsque je vous ai dit la vérité? Izany hoe filazantsara tena izy dia manomboka amin'izay. Donc la vraie le vrai évangile ça commence avec ça. Io izany tsy filazantsara le mandokandoka antsika. Donc c'est pas un évangile qui dit dit quelque chose de bien de nous que nous sommes meilleurs et tout ça. Le filazantsara le amle tiantsika. De c'est pas un évangile qui dit des choses que nous aimons premièrement. Fa filazantsara tena manambara ny fahotantsika. Mais c'est un évangile qui dit nos péchés, qui expose nos péchés. Ary io betsaka ny tsy tia an'io. Il y en a beaucoup qui qui ne l'aiment pas. Satria tsy zaka. Parce que on le on ne peut pas le supporter. Nefa mila fantatrao zay. Alors que tu en as tu as besoin de le savoir. Dia avy eo toriana aminao amin'izay ny vahaolana hoe tsy afaka ao io tenanao mpanota io. Et c'est seulement après qu'on te présente la solution et que toi-même tu peux pas te delivrer toi-même. Ny mahafinaritra rehefa ao amin'le rehefa mamaky ny tantaran'ny Adama sy Eva iny tsika. C'est il est il est bien lorsque lorsque nous lisons l'histoire de Adam et Ève. Rehefa nanota Adama sy Eva. Lorsqu'ils ont péché. Mbola tsy niteny mihitsy aloha ny Tompo hoe tiako nareo. Le Seigneur n'a pas dit premièrement que je vous aime. Fa nisy fitsarana tao. Il y a premièrement le jugement. Manoloana ny Tompo masina zany. Donc devant la sainteté du Seigneur. Manoloana ny fahotanao zany. Donc face à ton péché. Dia misy ny antsoina hoe fitsarana. Il y a le jugement. Ny olana antsika mantsy avelintsika fa be fitiavana ny Tompo be fitiavana dia zay foana zay foana. Notre problème c'est lorsque nous pensons que le Seigneur il est il est amour, il a beaucoup d'amour et et on reste là. Dia n'inon'inona ataonao dia be fitiavana izy dia mamela heloka foana. Et peu importe ce que tu fais parce qu'il est amour, il a beaucoup d'amour, il va toujours te pardonner. Mamindra fo foana. Il va toujours te pardonner. C'est Fa ça que nous pensons. adinontsika le hoe fitsarany sy ny famasinana. Mais nous oublions sa sainteté, son jugement. Ary tsy afaka sarahana io. Alors que c'est c'est nature du Seigneur, on ne peut pas les séparer. Any amin'ny Salamo any izy miteny an'izao hoe. Dans Psaume il est dit. Salamo faha 97. Donc dans Psaume 97. Zao no voasoratry ny tenin'ny Tompo. Il est écrit. Yahweh ny mpanjaka. Yahweh règne. Aoka ho faly ny tany a. Aoka ho ravoravo ny nosy maro, rahona sy haizim-pito ny manodidina azy, ary fahamarinana sy fitsarana ny fanorenan'ny seza fiandrianany. Que la terre soit dans l'allégresse et que les îles nombreuses s'en rejouissent. La nuée, la nuée et la profonde obscurité sont autour de lui. La justice et le jugement sont la base de son trône. Zany hoe ny fototra ny fendra fiandrianana zany. Donc la base de son trône. Dia tsy fitiavana. C'est pas l'amour. Fa fitsarana sy fahamarinana. Mais c'est le jugement et la vérité. Justice. Justice. Dia ao anatin'ny justice zay misy hoe jugement. Et dans le justice il y a jugement. Dia rehefa mamaky isika amin'ny Apokalypsy. Et lorsque nous, lorsque nous lisons dans Apocalypse. Rehefa mamaky isika aty amin'ny Isaia toko fahenina. Et lorsque nous lisons aussi dans Esaïe chapitre 6. Dia miteny mihitsy ao ny anjely hoe masina, masina, masina. Il y a des gens qui disent que le Seigneur il est saint, saint, saint. Zany hoe averina foana zany masina, masina, masina. Donc on le répète tout le temps. Tsy hoe fitiavana, fitiavana, fitiavana. Mais on le répète pas, on ne, ils, ils ont pas dit amour, amour, amour. Ary ny Tompo rehefa miteny ny fitiavany. Et le Seigneur, lorsqu'il parle de son amour, dia zava-masina ny fitiavana. Il parle de quelque chose de saint. Ary marina mihitsy hoe tia antsika izy. Et c'est vrai qu'il nous aime. Fa rehefa mitory teny amin'ny public izy e. Mais lorsqu'il prêche en, au public. Amin'ny vahoaka ohatra. Par exemple au peuple. Hitantsika rehefa mitory amin'ny vahoaka izy. Nous voyons lorsqu'il a, lorsqu'il a prêché au peuple. Amin'ny mofo dimy sy hazandrano roa. Il a pas, il a donné les, les pains et le poisson. Tsy nahita an'iny tsika tamin'ny Baiboly, tsy voasoratra aloha zay hoe tiany tiany tiako nareo. Il n'a pas dit, on n'a pas vu dans la Bible qu'il a dit que je vous aime. Fa ny teneny dia fanoharana sy mibebaha fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Mais ce qu'il a dit, il a dit des paraboles et il a dit repentez-vous parce que le royaume des cieux est proche. Fa rehefa le hoe fitiavana e. Mais lorsqu'il parle de son amour. Dia tamin'ny mpianany izy no niteny an'iny. Mais il, il a parlé de son amour à ses disciples. Le, le verset malaza be. Donc le verset que nous connaissons très bien. Hoe fa toy izao no nitiavan'i Elohim an'izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy Elohim fa a hanana tant fanina aimé, mandrakizay. Elohim a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Tamin'i Nikodemosy izy niteny an'iny. Il a parlé à Nicodème. Dia tamin'ny andro alina. Et il, il en a parlé pendant la nuit. Dia tao anaty trano. C'était dans une tente ou une maison. Izany hoe tao mitokatokana. Donc c'était séparé. Satria masina ny fitiavan'ny Tompo. Parce que l'amour du Seigneur est saint. Ary ny Tompo ihany no miteny azy omena ny alika izay masina. Et c'est le Seigneur lui-même qui a dit qu'il faut pas donner aux chiens ceux qui sont saints. Satria sao dia hifototra aminareo izy. Parce qu'ils vont revenir à vous. Satria rehefa be loatra le toriteny hoe fitiavana, fitiavana, fitiavana. Parce que lorsqu'il y en a beaucoup, lorsqu'on a beaucoup cette prédication par rapport à l'amour, l'amour, l'amour. Dia hany ka tsy fantatry olona intsony hoe masina anie ny Tompo. Et les gens vont oublier, ils vont pas connaître que le Seigneur, il est saint. Marina anie ny Tompo. Et qu'il est juste. Mitsara anie ny Tompo. Et qu'il juge. Fa fitiavana ny lehibe indrindra. Mais ils ont tout simple, ils vont dire tout simplement que l'amour est la plus grande chose. Ary ny Tompo io dia tsy hitsara mihitsy io. Et que cet Seigneur, le Seigneur, il va, il va pas nous juger. Fa rehefa maty aho dia ho any an-danitra. Mais lorsque je meurs, j'irai au ciel. Diso dia diso. Et ça, c'est faux. Misy an'le ta- misy an'le fanoharana le talenta iray alina. Parce qu'il y avait un parabole par rapport au des 1000 talents. Raha hoe vao nandinika fotsiny ozy izy izy a. Lorsqu'il a regardé, il a fait son compte. Vakintsika kely. Ao Matio toko fahavalo amby roapolo andininy faha fahatelo amby roapolo. Matio 18 a andininy fahatelo amby roapolo. Dans Matthieu 18, verset 23. Dia izao no voasoratra. Il est écrit. Koa amin'izany, ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay te hidinika amin'ny mpanompony ny amin'ny volana. Ary raha vao nandinika izy, dia nisy anankiray nentina teo izay nitrosa talenta iray alina. C'est pourquoi le royaume des cieux est semblable à un être humain, un roi qui voulut faire rendre compte à ses esclaves. Et quand il se mit à compter, on lui en, on lui en présenta un qui lui devait 10 000 talents. Ary satria tsy nanan-kaloa izy, Et parce qu'il n'avait pas de quoi payer, dia nasain'ny tompony amidy izy mbamin'ny vady aman-janany mbamin'ny fananany rehetra handoavana ny trosa. Son maître ordonna qu'il soit vendu, lui, sa femme, ses enfants et tout ce qu'il avait, et que la dette soit payée. Dia niankohoka teo anatrehany ilay mpanompo ka nanao hoe, Tompoko, omeo andro aho, fa haloako ny anao rehetra. Mais cet esclave se jetant à ses pieds le suppliait en disant, Seigneur, aie patience envers moi, et je te rendrai le tout. Ary ny tompon'izany mpanompo izany dia onena azy ka nandefa sady namono trosa taminy. Mais le seigneur de cet esclave, ému de compassion, le relâcha et lui remit la dette. Voalaza eto mihitsy fa ny mpanjaka dia nandinika ny kaontiny. Il est, il est dit ici que il a voulu que faire rendre compte ses esclaves, donc il s'est mis à compter, le Dia roi. tratra fa nisy tsy nanara-dalàna tao. Et on a vu qu'il y avait quelqu'un qui n'avait pas de quoi payer. Natao ny totaly rehetrarehetra. Donc on a fait le total. Dia hita fa 10 000 talents, iray alina talenta zany. Donc il y avait, on a vu aussi que cette personne devait 10 000 talents. Tsisy very zany. Donc il faut, il y a rien qui est perdu là. Ny zavatra rehetra ataontsika rehetra zany. Tout est compté, donc toutes les choses que nous faisons. Dia voasoratra avokoa. Tout est écrit. Na inona na inona, na ny fijery, na ny fihevitra, na ny fisainana, na ny fihetsika, na amin'ny atao. Que ça soit notre façon de penser, notre manière de vivre, notre parole, tout est écrit. Dia vita kaonty. Donc le Seigneur a tout compté. Dia rehefa nle jerena le izy. Donc, donc lorsqu'on a fait le compte, Dia talenta iray alina. Il y avait 10 000 talents. Ngeza be zany. Donc c'est très, c'est énorme. De satria tsika tsy manan-kaloa hoy izy. Et parce que comme nous n'avons pas de quoi payer, Eo ny Tompo mbola tsy miteny aloha am'le indra fo a. Premièrement, il n'a pas présenté le pardon. Fa amidy izy mba ny zanany. Mais il a dit premièrement que qu'il soit vendu, lui, sa femme et ses enfants. Manoloana an'le trosa zany. Donc face à ce dette-là, Manoloana ny tsy fandikan-dalàna zany. Face à cette, donc face à cette, donc qu'il n'a pas fait comme il fallait. Manoloana ny fahotantsika zany. Donc face à nos péchés, De misy jugement. Il y a le jugement. Misy vokatra. Il y a une conséquence. Misy ny fitsarana. Donc il y a le jugement après. De nenito izy hoe amidy izy mba amin'ny zanany. Donc pour lui, il fallait qu'il soit vendu avec sa femme et ses enfants. Ary tsika de fantatsika tsara fa tsika moa vonjena amin'inona moa? Et nous, nous connaissons que nous sommes sauvés par quoi, en fait? Inona marina vonjena amin'inona moa tsika satria famonjena famonjena La mpamonjy? Question qui se pose, il y a le salut, il y a le sauveur, nous sommes sauvés. De quoi nous sommes sauvés, en fait? De raha mamaky ny baiboly tsika, Et lorsque nous lisons la Bible, de voasoratra mihitsy hoe tahaka nanendrena ny olona no faty indray mpandeha. Il est écrit comme il est fait pour un homme de mourir une fois, Vita zay de tonga ny fitsarana. Et après le jugement. De efa fantatsika fa mizara roa ny lalana. Donc nous savons très bien qu'après il y a deux chemins. Teo amin'ny hazo fijaliana ny Tompo a. Le Seigneur, lorsqu'il était sur la croix, De ny ray teo amin'ny ankavia, ny ray teo amin'ny ankavanana et tamin'ny l'autre, jiolahy. il y avait deux brigands à son gauche et à sa droite. De teo izy ny teny voalohany antsoiny hoe paradisa. Et c'est la première fois qu'il a parlé du paradis. Teo zany nisokatra ny paradisa. Donc c'est en ce moment-là que le paradis a été ouvert Ho an'ireo zay mino azy. pour les gens, pour ceux qui croient en lui. Satria teo koa ny fitsaran'ny Tompo. Donc parce que Fitsarana Elohim. Parce qu'en ce moment-là, il y avait aussi le jugement d'Élohim. De ny eo amin'ny akilany zany de efa fantatsika fa any amin'ny fahatezerana mandrakizay na ny Donc- fitsarana mandrakizay any amin'ny helo mandrakizay. Donc l'autre côté, il y a le jugement, il y a le châtiment éternel. Zany hoe raha miteny tsika hoe mpitsara ny Tompo, Donc si nous disons que le Seigneur est un juge, ny fitsarana rehetra tout jugement de misy vokany. Implique en conséquence, Misy sazy. Implique une punition, la punition. Raha miteny tsika hoe ministère ny fitsarana, Lorsque nous parlons qu'il y a le ministère de la justice, de manaraka an'izay ny antsoina hoe pénitencier. Et après il y a le pénitencier, Prison. la prison. Fa raha esorinao ny prison, Mais si tu enlèves la prison, tsisy dika ny fitsarana. le tribunal, le jugement, ça sert à rien, le ministère de justice. Fa mifandray foana ny antsoina hoe jugement sy ny sazy. Donc il y a une relation très étroite entre jugement et punition. Châtiment. Justice, jugement sy ny punition. Donc il y a jugement, justice, punition. De satria tsy nanan-kaloa ito olona ito, Et comme cette personne n'avait pas de quoi payer, de nilatsaka ny didy. Donc il y avait cette sentence-là qui était tombée. Nilatsaka ny jugement. Il y a le jugement qui était tombé sur lui. Tsy maintsy amidy izy mba ny zanany. Il faut qu'il soit vendu, lui, sa femme et ses enfants. Tsika koa manoloana ny talenta ray alina, Et nous aussi, face à ces 10 000 talents, manoloana ny fahamasinan'ny Tompo, face à la sainteté du Seigneur, manoloana ny fahamarinan'ny Tompo face à la justice du Seigneur, sy ny fahotantsika et notre péché sy ny debe ny tsy fankatoavantsika anazy, et nos désobéissances, de misy ny fitsarana ary raha mivoaka amin'ny fitsarana ao tsika tsy afa-bela ao tsika de makany amin'ny antsoina hoe helo mirehitra afo. Il y a ce jugement et si nous entrons dans ce jugement-là, nous ne serons pas relâchés, nous serons envoyés directement à l'enfer. Zay no nahatonga ny Tompo namorona ny afo be. Et c'est pour cela que le Seigneur a créé l'enfer et, Izy moa ny teny hoe ny afo be ao izy de natokana ho an'ny devoly sy ny anjeliny. et il a créé en fait le lac de feu qu'il a créé pour le diable et ses anges. De ho atsika koa zay latsahan'ny jugement ny Tompo nefa tsy nandray ny famonjena de Yeshua Mashiah. Donc c'est pour nous aussi qui n'ont pas reçu le salut du Seigneur et qui va passer par le jugement d'Élohim. Zay ny antsoina hoe fitsarana sy ny jugement. Et c'est ça ce qu'on appelle la justice et le jugement du Seigneur. De rehefa nitranga zay zavatra zay, Et lorsque cela se passait comme ça, de nandohalika le andevo. Il y avait l'esclave qui se jetait à ses pieds. Omeo andro izy fa aloako ny anao. Il le suppliait en disant, Aie patience envers moi et je te rendrai le tout. Zany hoe ny eritreritr'ity olona ity zany. Donc, dans la pensée de cette personne. Voalohako io. Je peux le payer. Vitako io. Je peux le faire. Hiezaka handoa an'io. J'essayerai, je peux le faire. Mila fotoana handoavako an'io. Mais il me faut du temps. Mila andro handoavako an'io. J'ai besoin de temps pour le payer. Talenta iray alina. 10 000 talents. Ny karama anefa fantatra amin'ny Jiosy fa denaria ny karama iray andro. Alors que le salaire de de des juifs c'est un un dinar pour chaque jour, le jour. Dia mahita tsika any amin'ny 6000 deniers ny iray talent. Donc pour un talent on a à peu près 6000 deniers. 10 000 talents zany 60 millions de denaria. Donc 10 000 talents, c'est 60 millions de deniers. 60 tapitrisa dinaria. Donc c'est 60 millions de deniers. Dia raha atao kajikajy tsotsotra io zany a, agna- anesorantsika 365 andro, 365 andro mba hamoaka taona. Donc si nous faisons la conversion afin que nous puissions avoir de nombre d'années, dia mahita any amin'ny 640 taona zay vao voaloa io. Donc 164 000. Donc 164 000 années à peu près pour pouvoir payer ces 10 000 talents. Vitanao ve zany sa tsy vitanao? Donc est-ce que tu peux le faire, toi? Tsy ho vitanao zany. Tu ne peux pas le faire. 80 an taona nomeny Tompo atsika. Parce que le Seigneur nous a donné à peu près 80 ans. Eo atsika zany dia mahita an'le filazantsara anankiray sandoka. Donc ici nous voyons la fausse évangile. Le herin'ny olombelona. La puissance des hommes. Hoe vitako manolotra an'io. L'effort humain pour se sauver lui-même. Ny olona ny anantona ny Tompo. Donc c'est pour les personnes d'essayer de se rapprocher du Seigneur. Ny olona ny ezaka hahatakatra ny lanitra. Donc ils essaient d'aller au ciel par leur propre effort. Amin'ny alalan'ny ezaka. Par leur performance. Amin'ny alalan'ny hatsembohana. Par rapport à leur sueur. Amin'ny alalan'ny zavatra atao. Par rapport aux choses qu'ils font. Dia eritreritra fa voalohany io talenta io. Et ils pensent qu'ils vont payer, ils arriveront à payer ces 10 000 talents. Zay le filazantsara diso. C'est ça la fausse évangile. Tadidintsika mihitsy ny tantara amin'ny Genesis toko faha-11. Nous nous souvenons de l'histoire dans Genèse chapitre 11. Hoe nitambatra ny olona. Que toutes les humains se réunissaient. Mitovy fomba fijery ny olona. Ils avaient la même vision. Mitovy fomba fanao ny olona. Ils avaient la même façon de faire. Dia hitambatra izy ozy izy a. Ils s'unissaient. Dia hanao briky izy ozy izy a. Pour faire des briques. Zany hoe hiasa zany. Donc ils vont travailler. Dia rehefa mihabetsaka io briky io dia ny tanjony io ampiakarina ampiakarina mandrapatonga ny lanitra. Et lorsqu'ils auront beaucoup de briques, ils vont faire une construction qui va jusqu'au ciel. Zany hoe filazantsara mitovy ankehitriny no heno. Donc nous entendons le même évangile. Be da be no mitovy ankehitriny. Il y a beaucoup d'évangiles qui se ressemblent. Dia ny fomba fatao dia zay. Et c'est ça leur façon de faire. Hiezaka takatry ny lanitra. On va essayer d'atteindre le ciel. Amin'ny alalan'ny ezaka ao. Par notre effort. Amin'ny alalan'ny hatsembohanao. Par notre performance. Mitovy an'ity olona le esclave ty. Comme cet esclave qui a essayé de payer avec ses efforts la dette. Nisy taona rehefa nandeha ny andro ny tsodranony Esao sy Jakoba. Il y avait un moment lorsqu'il y avait la bénédiction pour Esav et Jacob. Isaka zay nahazo ny tenin'ny fahamarinana. Et Isaac qui avait reçu la promesse. Ny teny mihitsy hoe ny zokiny ny hanompo ny zandriny. Il a dit que c'est l'aîné qui va servir le petit. Rehefa rehefa nitenen'ny Tompo izy rehefa nangataka tamin'ny Tompo satria kambana ny zaza tao kibony Rebeka. Lorsqu'il a demandé au Seigneur, il a reçu du Seigneur parce que dans le ventre de Rebecca, il y avait un jumeau. Dia voalaza ny tenin'ny Tompo mihitsy hoe. Et il est dit dans la parole du Seigneur, firenena roa misaraka tsara ny voaka ao kibonao. Donc il y a deux nations bien séparées, bien différentes qui va sortir de tes entrailles. Ary ny zokiny ny hanompo ny zandriny ny hanompo ny zandriny. Et le plus grand servira le petit. Mizara roa mihitsy ny filazantsara. Donc il y a deux différents évangiles. Ny filazantsara ray filazantsara ny Esao. Donc il y a l'évangile d'Esav. Ny anankiray fahasoavana amin'ny alalan'i Jakoba. Et il y a l'évangile de la grâce avec Jacob. De rehefa pahana am'izay masony Esao rehefa antitra izy. Et lorsque Isaac ne pouvait plus voir, parce qu'il était vieil, vieux, adinony Isaka le tenin'ny Tompo tamin'ny voalohany. Isaac a, a oublié la parole du Seigneur. Adino le hoe ny zokiny hanompo ny zandriny. Il a oublié que c'est le plus grand qui va servir le petit. Indraindray rehefa mandeha ny fotoana, mandeha ny fotoana. Et parce que aussi avec le temps. Indraindray koa tsika mihemotra amin'ny fanarahana ny Tompo. On oublie et on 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 revient en arrière dans la marche. Dia adino ny faminaniana. Et on oublie la prophétie. Adino ny teny notenenin'ny Tompo. On a oublié, on oublie les paroles du Seigneur. Dia efa tsisy discernement intsony. Et nous n'avons plus le discernement. Satria efa ela. Parce que ça faisait, parce qu'il fait longtemps. Tsy tia zava-baovao intsony. On ne veut plus recevoir des choses nouveaux. Ohatran'ny tenin'ny Tompo hoe tsy, misy olona hozy rehefa mizatra ny divay ela dia ny ela no tiany kokoa. Comme la parole du Seigneur lorsque quelqu'un a, a, a bu les vins, les vieux vins, il ne veut plus de nouveau. Satria ny ela no tsara. Parce que le vieux est bon. Isaka izay nahazo ny teny tamin'ny voalohany izany. Donc Isaac qui a reçu cette parole. Tsisy discernement. Il avait plus de discernement. Dia niantso an'i Esao. Il appelait Esav. Lehilahy matoa. Le l'aîné. Hoy izy hoe efa antitra aho izao. Il a dit que moi je suis vieux maintenant. Efa pana ny masoko izao. Moi je peux plus voir. Fa omeo an'ilay sakafo hanim-py aho. Donne-moi le mets délicieux. Mba ho tahin'ny fanahiko anao. Afin que je puisse te bénir. Mba tahin'ny fanahiko amin'ny alalan'i Yahweh aminao. Afin que mon esprit puisse te bénir par Yahweh. Io fitahiana io an. Et cette bénédiction. Io tsy fitahiana amin'izao fotsiny io. C'est pas tout simplement une bénédiction comme ça. Fa fitahian'i Abrahama io. Mais c'est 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 une bénédiction venant d'Abraham. Ary Yehoshuah Mashiah no ao anatin'io. Et c'est Yehoshuah Mashiah qui est dans cette promesse là. Ny famonjena no ao anatin'io. C'est le salut qui est dans cette promesse là. Ny lanitra no ao anatin'io. Il y a le ciel dans ce promesse. Dia amin'i Isaka zany an. Et pour Isaac, Raha te hahazo an'io ianao. Pour recevoir cette promesse. Mila amenao sakafo aho aloha. Il faut que tu me prépares ce mets délicieux. Mila mihaza ianao aloha. Il faut que tu aies cherché et Chasse. Il faut que tu chasses, faire la chasse. Izany hoe ny ezakao zany. Donc par ton effort. Amin'ny ezakao sy ny fahaizanao zany. Donc par ton effort et ta ta capacité. Ny azahoanao ny lanitra. C'est par ce moyen là que tu peux avoir le ciel. Dia lasa Esao. Donc Esau, Esav était parti. Tsemboka Esao. Il était en sueur. Tsy haiko hoe nandritry ny adiny firy izy. Je sais pas combien d'heures il a essayé de de chasser. Dia nieritreritra fa hoe amin'ny alalan'iny no tahiana azy. Il a pensé que par ce moyen il va être béni. Etsy ankilany. Et de l'autre côté. Jakoba. Il y avait Jacob. Tsy nanao ininona. Il n'a rien fait. Fa naheno mama fotsiny hoe misy fitahiana. Mais sa mère il a il a tout simplement entendu qu'il y a la bénédiction. Ary eo no tena mahagaga ny Tompo sy mahahendry ny Tompo. Et ça ce qui était qui est incroyable avec le Seigneur et et dans sa sagesse. Satria Jakoba dia nitafy ny fitafian'i Esao. Parce que Jacob il a il a porté les les vêtements d'Esav. Nitafiana koa ny hodiny tamin'ny hoditr'osy ohatran'ny hoditr'Esao. On on a mis des peaux de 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 bouc, de chèvre sur lui comme Esav, car Esav était chevelu. Satria ny lahimatoa dia tsy iza fa Esao. Parce que l'aîné c'est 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 Esav. Nefa ny Tompo efa mahita. Mais le Seigneur il a déjà vu en avance. Fa tsy Esao io fa Jakoba. Que c'est pas Esav mais c'est Jacob. Amin'ny Tompo izany ny lahimatoa dia Jakoba. Donc pour le Seigneur l'aîné c'est Jacob. Satria naninona? Nisy an'ilay tantara fantatsika. Pourquoi? Parce qu'il y avait l'histoire qu'on connaît très bien. Reraka Esao. Esav était fatigué. Reraka avy nihaza Esao. Il était fatigué après le travail. Izy nefa ny zokin'ny lahimatoa. Alors qu'il est l'aîné. Dia nahandro sakafo Jakoba. Donc Jacob il préparait du lentille. Menamena. Du du lentille. Dia hoy izy Esao hoe za mba omeo sakafo. Esav il a dit donne moi de la nourriture. Dia hoy izy Jakoba hoe omeo anah aloha mahazoky anao. Et Jacob a dit vends moi donne moi ton droit d'aînesse. Dia hoy izy Esao hoe tsy za mpaninona anah moa izay fahazokiana. Et Esav a dit que c'est pas important pour moi. Nefa ny ao ambadiky ny fizokiana. Alors que derrière cette droit d'aînesse. Bénédiction-n'i Abrahama. Il y a la bénédiction d'Abraham. Ny fiainana mandrakizay. Il y a la vie éternelle. Ny lanitra. Il y a le ciel. Misy olona zany tsy miraharaha an'io. Donc il y a des gens qui qui ne met pas qui qui ne met pas de valeur valeur. Jakoba nefa tena tao anatin'ny fony io. Alors que Jacob il avait ça dans son cœur. Fantany io ary tiany io. Il il le savait, il l'aimait. Dia natakalo sakafo indraim-bava ny fiainana mandrakizay. Et ça va échanger la vie éternelle par par un lentille. Par une nourriture. Be da be no mitory an'izany ankehitriny. Il y a beaucoup de gens qui prêchent cela. Hoe aleo sakafo. Que c'est mieux d'avoir la nourriture. Aleo eto an-tany ihany. C'est mieux d'être dans le confort dans, dans ce monde. Inona no tianao ataon'ny Tompo aminao? Qu'est-ce que tu veux que le Seigneur fasse pour toi? Ny asanao mila alamin'ny Tompo. Que le Seigneur doit arranger ton travail, ton Ny fiainan-tokantranonao alamin'ny Tompo io. Ta vie dans, dans, dans ta famille. Ho milliardaire ianao. Tu seras milliardaire. Sakafon'i Esao zany. Donc ça c'est la nourriture des Kibo zany. Donc ça c'est le ventre. Filazantsaran'i Satana zany. Donc c'est l'évangile de Satan. Indray andro ry Satana naka fanahy ny Tompo. À un moment donné Satan quand il a euh, euh, Tenté. Quand il a tenté le Seigneur. Any anaty efitra. Ah, dans le désert. Any anaty efitra zany tsisy ininona. Donc au désert il y a rien. Any anaty efitra any tena mihetsiketsika be filanao. Dans le désert tu as il y a beaucoup de désirs assoiffés. Mangetaheta be ianao. T'as t'as vraiment soif. Misimisy nofinofy ianao, misimisy mirage ianao. Il y a des choses que tu vois, il y a des mirages. Misy eritreritra maro samihafa ianao. Il y a beaucoup de pensées. Ary matetika rehefa any anaty efitra ianao a. Et la plupart du temps lorsque tu passes dans ce désert là. Tonga koa Satana. Satan vient aussi. Mandefa ny eritreriny. Il envoie ses pensées. Mandefa ny zavatra hitany hoe ity ho atao aminao. Il envoie les choses que qu'il veut que tu fasses. Ary ny arosony aminao dia izao. Et les choses que qu'il va te présenter. Ny ara-panahy zany aloha ajanony. Il va te proposer, il va te dire que les choses spirituelles ne sont pas importantes. Fa io vato io izy ataovy mofo. Mais il va te dire change cette pierre en pain. Zany hoe filazantsara hosoka zany. Donc l'évangile, la fausse évangile. Dia filazantsara manova ny vato ho mofo. C'est l'évangile qui change le pierre en pain. Zany hoe ny kibo ny atao laharam-pahamehana. Donc on priorise le ventre. Misy fitenin'i Paoly mihitsy moa hoe manao ny kibony ho Elohim. Il y avait la parole de Paulos qui dit qu'il y a des gens qui font de leur ventre leur Elohim. Ary tsy zava-baovao izany. Donc c'est pas quelque chose de nouveau. Fa rehefa nozonin'ny Tompo ny menarana. Mais le Seigneur lorsqu'il a maudit le serpent. Niteneny mihitsy hoe ny kibonao no andehananao. Il a dit que par ton ventre tu marcheras. Izany hoe ny antony andehanany ny filazantsaran'ny tany izany. Donc la raison pour laquelle l'évangile de ce monde avance. Ny filazantsara torina amintsika izany. L'évangile que les gens te prêchent. Dia filazantsara mandeha amin'ny van- mandeha amin'ny kibo. C'est l'évangile qui marche par le ventre. Ny laharam-pahamehana dia ny kibo. La priorité c'est le ventre. Filazantsaran'i Esao izany. Donc c'est le l'évangile d'Esav. Isaka koa ara dia efa nisy fotoana sol- naiko solafaka tamin'izany. Isaac même était presque séduit par rapport à cela. Eh raha te ho tahiana. Et que si tu veux la bénédiction. Omeo sakafo aloha. Donne-moi de la nourriture. Mila tsemboka aloha. Il faut que tu il faut que tes sueurs vraiment tombent par tes efforts. Tadidintsika ny tantaran'i Kaina sy Abela. Nous nous souvenons de de l'histoire de Cain et Caïn et Abel. Samy mivavaka ireo. Ils ont prié le deux. Ny anankiray tsy manao ininona. Et l'autre il ne faisait rien. Miandry ondry ny ataony. Il ne fait que paître les brebis. Dia izay nomen'ny Tompo azy tsara indrindra no nomeny an'ny Tompo. Et le meilleur de ce qu'il a de ce qu'il a reçu du Seigneur, il l'a donné au Seigneur. Izay ny endriky ny Yeshua Mashiach. C'est ça l'image de Yeshua Mashiach. Ny Tompo no manome ny famonjena ho antsika. C'est le Seigneur qui donne le salut pour nous. Ary Izy ihany no mamonjy antsika. Et c'est lui seul qui peut nous sauver. Etsy ankilany. Et de l'autre côté. Misy an'i Kaina. Il y a Caïn. Kaina rehefa avy eo a, Caïn, miasa tany. Il a labouré, il a fait le il a cultivé la terre. Dia nivavaka. Il a prié. Dia ao anatin'ny eritreritran'i Kaina zany. Et dans sa pensée à lui. Vao maraina aho. Il il reveille tôt reveille tôt le matin. Hamboly ny tany aho. Il se reveille, il va il va planter, il va labourer la terre. Hanondraka aho. Il va cultiver, arroser. Hitsemboka aho. Il va être en sueur. Sasatra aho. Il va faire ses efforts. Ankasitrahan'ny Tompo ity zavatra ataoko ity. Et par ses durs labeurs, il va être agréé par le Seigneur. Nanolotra fanatitra amin'izay. Il a donné, il a offert l'offrande pour le Seigneur. Ny an'i Kaina tsy nankasitrahana. Celui de Caïn n'était pas agréé. Ny an'i Abela nankasitrahana. Mais celle d'Abel a été agréée par le Seigneur. Satria ny an'i Kaina dia ezaka. Parce que c'est celui de de Caïn est venait de son effort. Ny an'i Kaina dia hatsembohana. Son offrande venait de sa de sa sueur. Ary fantatsika fa ny hatsembohana dia maloto. Mais nous connaissons très bien que lorsque nous transpirons, les sueurs ce sont des saletés. Mitovy amin'ilay fivoahana, miala tsiny moa, mankany amin'ny WC, Ça ny hatsembohana. ressemble à Mitovy nature. Ça, ça a de la même nature avec l'urine. Izany hoe maloto. Donc ça veut dire que c'est sale. Izany hoe raha mbola ezakao no entinao hamonjy ny tenanao a. Donc si tu essaies de te sauver par tes efforts. Tsy ho tsy ho voavonjy ianao. Tu ne seras pas sauvé. Ohatran'ilay talenta iray alina teo hoe tsy vitanao io. Comme le 10 000 talents, tu ne peux pas le payer. Miankina amin'ny famonjena amintsika izany a. Donc notre salut. Te hindra fo. Dépend en fait de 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 la grâce, de la miséricorde du Seigneur. An'le mpanjaka. Donc nous attendons tout simplement de cette miséricorde du roi. Ary zay raha mamaky an'io tantara io tsika. Et c'est ça ce qui s'était passé ici lorsque nous lisons cette histoire. Hoe rehefa niteo izy mibebaka izy. Et lorsqu'il se repentait, il le suppliait. Niaiky ny fahamarinan'ny tompony izy. Il a il admettait la justice du de son de son Seigneur. Tsy niteny izy hoe tsy rariny angaha ny fa- fitsaranao. Il a reconnu la justice de son Seigneur, il a pas dit que c'est pas c'est pas juste ta ton ton jugement. Fa ohatran'ny tenenin'i Davida hoe marina ianao raha mitsara, tsy manan-tsiny ianao raha miteny. Mais comme David a dit, tu es juste lorsque tu juges. Dia niaiky teo izy a. Donc il a il a reconnu ses fautes. Na dia niteny ary izy hoe omeo andro aza. Et même s'il a dit donne-moi des jours pour le faire, donne-moi du temps. Dia hoy izy ny Tompo hoe tsy vitanao io. Tu ne peux pas le faire. Fa za no mamindra fo. C'est moi qui qui te donne la grâce, la miséricorde. Izaho no mamela ny helokao. C'est moi qui pardonne tes péchés. Ary avototro ny trosanao. Et je te relâche, je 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 laisse ta dette. Dikan'izay banga ny kaontim-bolan'ny mpanjaka. Donc ça veut dire qu'il y a un vide dans dans la comptabilité, dans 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 l'argent du du roi. Ny fitantanana ny raharaham-pirenena nefa mila vola. Alors que le la gestion d'une nation a besoin d'argent. Tsy maintsy mila fenoina io. Donc il faut remplir ce vide là. Tsy maintsy mila onerana io. Donc il faut l'honorer ce vide. Dia tsy maintsy izy ihany no mameno an'io. Et c'est lui même qui va la compléter. Dia izay ny antsoina hoe hazo fijaliana Yeshua Mashiach. C'est ça la croix de Yehoshua Mashiach. Indraindray adinontsika izay famonjen'ny Tompo izay. Et des fois nous nous oublions en fait cette ce salut du Seigneur. Hoe izy maty teo amin'ny hazo fijaliana anie. Que lui qui était mort sur la croix. Dia nandray ny vokatry ny fahotantsika rehetra. Il a reçu le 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 la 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 punition pour notre péché. Ary tsy ho afaka mihitsy amin'ny fitsaran'ny Tompo izany tsika. Et nous ne serons jamais absous du du jugement du Seigneur. Raha tsy misy nandoa le sazy. S'il y avait personne qui a payé en fait le la dette que nous devons au Seigneur. Indraindray mantsy matetika zavatra fiainan'ny kristiana na fiainan'olona rehetra. Parce que la plupart du temps la vie des des chrétiens, la vie des des hommes. Manao ny ataony ihany izy. Ils font ce qu'ils veulent, veulent. Mamono olona, mamono olona. Ils tuent des gens, tout ça. Mi-viol, mi-viol. Les violeurs violent encore. Ny mangala-bola, mangala-bola. Ceux qui volent de l'argent volent, les voleurs volent encore. Dia tonga izy dia mifona. Ils vont se dire, ils vont supplier, ils vont demander pardon. Dia mieritreritra izy hoe afaka. Ils vont penser que ils vont être pardonnés. Ny sasany Maria no entiny mangataka. Et les, il y a des gens qui vont demander à Marie de leur pardonner. Ny sasany Mahomet no entiny mangataka. Et les gens ils vont demander pardon en utilisant Mahomet. Ny sasany pasitera no entiny mangataka. Et les, les autres ils vont demander pardon, pardon à travers euh, le pasteur. Dia mieritreritra izy fa voavela ny helony. Ils vont penser qu'ils vont être pardonnés de leur péché. Nefa tsy nisy naloa an'i onitra ny fahotany na ny ray aza afa-tsy Yeshua Mashiach. Alors que personne d'autre a payé le dette pour leur péché à part Yehoshua Mashiach. Raha ivelan'i Yehoshua Mashiach zany. Donc en dehors de Yehoshua Mashiach. Tsy misy famelan-keloka. Il y a pas de pardon du péché. Tsy misy famonjena. Il y a pas de salut. Tsy misy. En dehors de lui il y a pas. Fa izy irery ny Mpamonjy. Mais c'est en lui seul comme c'est lui seul qui est le sauveur. Ary izay nahatonga anazy nidina. Et c'est pour cela qu'il était venu. Ary mahafinaritra satria ary amin'ny tenin'ny Hebreo manao an'izao. Et comme il est dit dans Hébreux. Satria manana nofo sy rà ny zaza hozy izy. Et comme les enfants des chairs et du sang. Dia naka nofo sy rà koa izy a. Donc il s'est revêtu de sang et de chair aussi. Hamonjy antsika. Pour nous sauver. Satria ny lalàna ihany no miteny hoe. Parce que la loi nous dit. Ny havana akaiky no mamonjy. Que c'est notre proche parent. C'est notre proche parent qui nous sauve. Rehefa misy tratran'ny fanandevozana zany ny zanak'Israely. C'est lorsqu'il y a l'esclavage pour les les enfants d'Israël. Amin'izay tsy mahaloa trosa. Pour pour ceux qui ne peuvent pas payer leur dette. Dia jerena ny havana akaiky. Donc on cherche leurs proches parents. Dia ny havana akaiky no mandoa sy manavotra azy. Pour leur pour payer leurs dettes, pour les aider, pour leur sauver. Satria olona no nanota. Donc comme c'est un humain qui a péché, des humains qui a qui ont péché. Dia tsy maintsy misy olona vonoina. Donc il faut qu'il y ait un humain qui soit tué. Satria ny tambin'ny ota dia fahafatesana. Parce que le le salaire du péché c'est la mort. Dia izay no mahatonga an'i Elohim velona. Et c'est pour cela que l'Elohim vivant. Nitafy nofo. A revêtu la de la chair. Mba hamonjy antsika olombelona. Pour nous sauver les humains. Dia hiverina any amin'ny tantaran'i Isaka teo tsika. Et on va revenir à l'histoire d'Isaac. Satria tsy fantatr'i Isaka i Jakoba. Parce que Isaac n'avait pas reconnu Jacob. Fa ny fantany dia hoe Esao ity. Il a pensé que c'était Esav. Ito lehilahy matoa. C'est lui l'aîné. Ohatr'izay koa tsika. Et nous sommes comme cela aussi. Mahatonga antsika tafiditry ny lanitra. Lorsque notre moyen d'entrer au ciel. Tsy itsika akory no jerena. On ne nous regarde pas nous. Fa ny Kristy, ny zokintsika lahimatoa. Mais le Seigneur va regarder, le Père va regarder notre aîné. Izay nitafiantsika. Yehoshua que nous revêtons. Fa tsy itsika mihitsy. Mais il ne va pas, il ne va pas nous regarder nous. Satria raha mbola Jakoba no hita teo dia tsy nahazo an'iny izy. Parce que si Isaac avait reconnu que c'était Jacob, s'il a vu Jacob, il n'avait pas reçu la bénédiction. Tsy nahazo ny fiainana Il mandrakizay n'avait pas izany. reçu la vie éternelle. Fa noho ny fahafantarany hoe lehilahy matoa ity eto amiko ity. Mais comme il a pensé que c'était l'aîné qui était devant lui. Dia ohatr'izay mihitsy satria Jakoba za mantsy mpamingana. C'est comme ça parce que le, le nom Jacob, ça, ça veut dire celui qui supplante. Zany hoe zay mihitsy ny famonjena. Donc c'est ça, c'est ça en fait euh, le salut. Ny Tompo tsy mijery antsika. Le Seigneur ne nous regarde pas. Ny Tompo tsy mijery an'ilay fahalementsika. Le Seigneur ne regarde pas nos Fa ny faiblesses. famonjena antsika dia noho ny amin'i Yeshua Mashiah izay talohan'ny maty, izay lamatoan'ny zavatra rehetra hoy izy ny Kolosiana. Mais notre salut vient de Yehoshua, à travers Yehoshua, celui qui est l'aîné des vivants et des morts. Izay no mahatsara an'ilay famonjena. Et c'est ça le salut, c'est ça ce qui est bien dans le salut. Dia isaorana ny Tompo izany. Et on remercie le Seigneur pour cela. Ary midera ny Tompo amin'izany tsika. Et nous glorifions le Seigneur à cause Fa de tsy cela. amin'ny ezaka tsika io. Parce que ça ne vient pas de notre effort. Tsy amin'ny izay eritreretintsika hoe hamonjy antsika io. Donc ça, ça ne vient pas de notre façon de penser. Fa ny Tompo no manantona. Mais c'est Yehoshua, c'est le Seigneur qui vient à nous. Rehefa mamaky tsika amin'ny Eksodosy toko fahadimy amby roapolo ao, enina amby Lorsque roapolo, fito amby nous roapolo, valo amby roapolo. lisons dans Exode. Dia rehefa nanao an'ny tabernakely ny Tompo a. Lorsque le Seigneur a donné des instructions pour le tabernacle. Izay endriky ny Yeshua Mashiach. Qui est l'image de Yeshua Mashiach. Dia natomboka ny tamin'ny fiaran'ny fanekena. Il a commencé avec l'arche de l'alliance. Dia avy eo a ny efitra masina indrindra. Et après le le saint des saints. Dia avy eo a ny efitra masina. Et après le le lieu très le lieu saint. Dia avy eo ny kianja. Et après le parvis. Dia avy eo a ny alitara. Et après l'autel. Dia avy eo a ny vavahady, ny fefy moa zany, ny lamba Il y avait vavahady. la clôture tout autour. Dia nifarana tamin'ny vavahady. Il a fini par le le portail. Dia avy eo zany iny raha tohizana dia mivoaka mankaty amin'ny toby. Donc si nous continuons ça sort vers vers le le tribu, le camp. Zay ny famonjena. Donc c'est ça le salut. Satria ny fiaran'ny fanekena taloha dia ao ny Tompo. Donc parce qu'il y avait dans là où là où il y avait l'arche de l'alliance, il y avait la présence du Seigneur. Izany hoe ny famonjena dia ny Tompo no mivoaka mankaty an-kianja. Donc le salut c'est le Seigneur qui sort vers le parvis. Mankany vavahady. Et vers le portail jusqu'au camp. Fa tsy hoe ny avy aty amin'ny camp ny amin'ny kianja ny andeha manantona mankany amin'ny efitra masina. Mais c'est pas les gens qui qui dans qui sont dans le camp qui vont venir et qui vont entrer dans le lieu très saint. Fa ny famonjena dia izay hoe ny Tompo no midina, ny Tompo no manantona. Mais le salut c'est le Seigneur qui descend, c'est lui qui vient à nous. Fa masina ny Tompo. Parce que le Seigneur il est saint. Ary marina ny Tompo. Il est juste. Ary mamindra fo sy miantra ary be fitiavana ny Tompo. Et il pardonne, il a beaucoup d'amour, c'est vrai. Fa tsy afaka sarahana ireo. On ne peut pas séparer ces attributs là. Ary masina loatra izy ary tena hoe hentitra loatra koa misy fotoana. Et comme il est très saint, il. Indraindray moa misy olona miteny hoe. Très exigeant. Misy olona miteny misy Il y a des fotoana. gens qui disent. Que Hoe za mba mandainga kely fotsiny moa dia inona ny olana moi, amin'izany? c'est un petit mensonge que je fais, il, il- il est où le problème? Misy ny fahotana kely dia misy ny fahotana be. Il y a le petit péché et le grand péché. Za tsy mamono olona. Moi, je tue, je tue personne. Za tsy mandainga, za tsy za tsy mitsa- za tsy mampirafy. Moi, je ne suis pas dans l'adultère. Fa adinony hoe nihinana azy voarara. Mais ils ont oublié que en mangeant le fruit interdit, Dia nisy vokany ratsy dia ratsy. et seulement cela, il y avait une grande conséquence. Tsika zany mila mahafantatra tsara ny Tompo. Donc nous devons vraiment croire le Seigneur. Hoe iza connaître. ny Tompo. Nous devons connaître le Seigneur, qui il est. Satria nihinana azy voarara fotsiny. Et parce que simplement le fait de manger un fruit qui est interdit, Dia mandraka ankehitriny a dia marary ny vehivavy rehefa miteraka. et jusqu'à maintenant, les femmes sont dans la douleur lorsqu'ils accouchent. Dia andraka ankehitriny a raha te hisakafo ozy izy a dia tsemboka. Et même jusqu'à maintenant, lorsque nous voulons manger, il faut que Miasa. nous travaillions, il faut que nous soyons dans le sueur. Fahotana ray nahatonga an'izay. C'est tout simplement un péché qui a causé tout cela. Dia le izy zany tsy hoe inona ny fahotana nataonao. Donc c'est pas une question sur quel péché as-tu tu as commis, Fa raha nataonao tamin'ny Tompo io a, mais si tu l'as fait au Seigneur, raha nataonao tamin'ny Elohim io a, si tu as désobéi Elohim, dia mavesatra dia mavesatra dia mavesatra. la conséquence est très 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 lourde. Za tsy afaka handanga ny filoham-pirenena. Moi, je peux pas mentir au président de la République. Fa raha vao mandanga ny filoham-pirenena fotsiny a, Parce que si tu mens au président, mety tafiditra any anaty prison. peut-être que tu vas être emprisonné. Fa ianao raha mandainga amin'ny vadinao, Mais toi, si tu mens à ta femme ou à ton mari, mety mety hisaraka nareo. peut-être qu'il y aura le divorce après, peut-être. Fa ianao raha ohatra ka Séparation. mandainga amin'ny zanakao, Mais toi, si tu mens à tes enfants, mety tsisy vokany aminao. peut-être qu'il n'y a pas, il y a pas beaucoup, il n'y a pas de grandes conséquences sur toi. Za raha hisakambina ny président Moi, république, si je na mitapeko ohatry zao fotsiny ao je anatin'ny peux taper son dos ou toucher le président de la République, mety ho avy ny garde corps de tonga de peut-être que son garde du corps va intervenir directement. Raha ataoko tapeko ohatry zao fotsiny koa ny namako, Et si j'ai un ami et je mets ma main sur lui et taper son dos, mety tsy de misy problème. peut-être que ça aura pas beaucoup de problèmes. De raha tapeko ohatry zao ny zanako, Mais si je mets ma main, je tape le dos de mon enfant, mety tsy de misy olana koa zay. Donc ça peut peut-être aussi, ça n'aura pas de problème. Mitovy daholo reo. Mais c'est tout égal. Mitovy daholo ny zavatra atao. Donc les choses que tu fais, c'est le même. Nefany a arakaraky ny anaovanao azy Mais ça dépend de la personne à qui tu le fais. ny mahasamy hafa ny vokany. Et la conséquence en dépend de cette personne-là. Zany hoe ny tena tiana resana zany de zao: Donc ce que nous voulons dire, tsy miankina hoe inona ny fahotanao kely sa lehibe, donc ça ne dépend pas de ton péché. Tu vas dire c'est un petit péché ou un grand péché. Fa arakaraky n'le olona nanaovanao azy. Mais ça dépend de la personne à qui tu as péché. Rehefa ambonimbony a, Donc si cette personne est dans l'autorité, na andainga ara ny ataonao, même si tu lui mens tout simplement, ny vokatra an'iny tena mafy. Il y aura une grande conséquence. De amin'ny fahotana de voasoratra mihitsy fa taminao de taminao no nanotako izy izy Davida. Et dans Psaume, David a dit que c'est à toi et à toi-même que j'ai péché. Zany hoe io fahotantsika io de nataontsika tamin'ny Elohim. Donc notre péché, nous l'avons fait à Elohim. De satria Elohim be fahefana, Et comme Elohim, il a beaucoup, il est puissant, il est dans l'autorité extrême. Ny vokatry ny fahotana de mafy de mafy. Et la conséquence de notre péché aussi sera extrême et lourde. Izay no nahatonga ny helo. Et c'est pour cela qu'il y a l'enfer. Satria izy de mitsara. C'est pour cela qu'il y a la punition, parce qu'il juge. Ary satria nitsara na ny fitsarana, Et parce que le tribunal, le jugement, hitantsika zay amin'ny Apokalypsy, nous le voyons dans Apocalypse. De misy an'io toerana ray io a. En fait, c'est le lac de feu, pardon, le lac de feu. Il y a cet endroit-là. Ny foro na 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 namboary ny Tompo a satria izy de mitsara sy marina. Le Seigneur a fait cet endroit-là parce qu'il est juste et il juge. Zany hoe ny antony namoronany an'io zany, Donc la raison pour laquelle il a créé le lac de feu, na ny afobe na ny helo, le lac de feu, de satria izy de mitsara de marina. Parce que il est juste et il juge. Diso be zany tsika hoe be fitiavana ny Tompo dia tsy namorona ny helo. Donc nous avons tort de dire que le Seigneur il est amour, il a pas créé cet cet endroit là. Fa marina izy dia mitsara izy dia namorona ny helo. Mais il est juste et il juge et c'est pour cela qu'il a créé le lac de feu pour Le efa nazavaina teo moa hoe tsy misaraka mihitsy ny fonja sy ny tribonaly. Et comme nous l'avons dit tout à l'heure que il y a le jugement et et un lien et une relation qu'on ne peut pas se séparer du prison. Ny tribonaly. Le tribunal et le prison le prison. Fa raha soronao io prison io. Donc si tu enlèves Fonja cette io. prison. Tsisy dikany tribunal. Donc il y aura pas il y a il y a la il y a pas une raison d'existence pour le tribunal. Satria izay ny antony fisiany. Parce que c'est ça sa raison d'être. Fa tia antsika loatra ny Tompo. Mais le Seigneur nous aime tellement. Dia naleony ny tenany. Et c'est pour cela que il a voulu que lui-même. Nanolo nanolotra ny ainy. Donc il s'est donné lui-même, il a donné sa vie. Mba ho voaonitra. Afin que notre dette soit payée. Izay onitra rehetra rehetra. Tout tout toute notre dette soit payée. Zay ny famonjena. Péché. C'est ça le salut. Zay ny filazantsara. C'est ça l'évangile. Zay ny hazo fijaliana. C'est ça la croix. Ary io hazo fijaliana io dia voasoratra fa mamono ny nofontsika. Et cette croix, il est dit que cette croix tue notre notre chair. Tsika mantsy velona loatra. Parce que nous sommes tellement vivants. Be da be kristianina velona Il y a loatra. beaucoup de chrétiens qui sont vivants. Be ambo-po. Ils ont beaucoup d'orgueil. Vao misy zavatra kely. Lorsqu'il y a quelque chose qui se passe, petite Dia efa mitroatra. Ils vont se révolter. Misamboatra. Ils vont se revolter. Nefa ny Tompo dia mamono antsika. Alors que le Seigneur il nous tue. Satria. Parce que. Zay ny fomba fiasany. C'est ça sa façon de travailler. Raha mandinika tsika ny zavaboary. Lorsque nous regardons la nature. Raha misy zavatra ho volena. Si tu veux planter quelque chose. Raha mijery tsika ny voninkazo. Peut-être que nous voyons les fleurs. Ny voankazo. Les fruits. Tsy tonga ohatran'iny tsara be iny mihitsy iny. Ça ne sera pas à cet état-là qui est belle et merveilleux. Raha tsy nalaina aloha ny voa. Si nous n'avons pas pris les semences. Dia hamainina. Et on va le secher le sécher. Dia rehefa maina dia mandavaka. Et lorsque le le la graine a été sec, Maty zany. on va creuser, donc c'est bien mort. Rehefa maty zany dia alevina anaty tany. Donc lorsque le graine est bien sec, mort, on va l'enterrer, l'enfouir Eo izy zay vao dans le lasa sol. mitsiry dia lasa vaovao. Et c'est seulement après que ça va pousser, ça va être nouveau. Ny Tompo koa te hanao zava-baovao amin'ny fiainantsika. Donc si le Seigneur veut faire quelque chose de nouveau dans nos vies, Vonoiny aloha il va tsika. nous tuer. Vonoiny ny filantsika. Il va tuer nos désirs. Vonoiny izay mombamomba antsika. Tout ce qui nous concerne. Vonoiny ny fahotantsika. Nos péchés. Dia rehefa maty. Et c'est seulement après cette mort là. Zay vao mitsangana. Que nous nous serons ressuscités. Zay vao lasa olom-baovao. C'est seulement après cela qu'il y a la nouvelle créature. Dia mampiasa an'io hazo fijaliana io Et izy. le Seigneur utilise cette croix. Io hazo fijaliana le nitenenin'ny Tompo hoe hazo fijaliana hoy izy a, izay manaraka anao izy dia mila mitondra ny hazo fijaliana isan'andro isan'andro. C'est pour cela le Seigneur qui est, c'est pour cela qu'il a dit que celui qui veut venir après moi, qu'il porte sa croix tous les jours, tous les jours, et qu'il vienne après moi. Misy izany ny hazo fijalian'ny Tompo izay namonjy antsika. Donc il y a la croix du Seigneur qui nous a sauvés. Tamin'ny manoloana ny fitsaran'ny Tompo. Face au jugement d'Elohim. Manoloana ny ny fahotantsika. Par rapport à notre péché. Dia misy indray ny hazo fijaliana. Donc il y a, il y a aussi la croix. Izay manaraka antsika isan'andro isan'andro. Que nous devons porter tous les jours. Izay mamono ny nofontsika. Qui tue notre chair. Mamono ny filantsika. Qui tue notre désir et nos Izay plaisirs. mamparary antsika. Et qui nous fait mal. Izay mahatonga ny zanak'Israely hoe vao voavonjy tany tany Egypta. C'est pour cela que les enfants d'Israël, lorsqu'ils étaient sortis d'Égypte, Tsy tonga dia tany an-tany Kanana. ne sont pas directement, euh, ils ne se trouvaient pas directement dans la terre de Canaan. Na dia akaiky aza izany hoy izy ny Même Baiboly. si, euh, comme il est dit, même si ça a été euh, proche, pas très loin. Satria be da be no mivoaka any Egypta. Parce qu'il y avait, il y, a, il y en avait beaucoup qui sont sortis d'Égypte. Nefa Egypta mbola tsy afaka. Alors qu'ils avaient encore dans leur cœur l'Égypte. Dia nampiasa ny efitra ny Tompo. Et le Seigneur a utilisé le désert. Ny hazo fijaliana izany. Donc c'est la croix. Namolavola ny nofo izany. Pour façonner les enfants d'Israël. Dia rehefa tao anatin'ny mafy. Et dans la difficulté. Ao vao mipoitra ny tena toetra. C'est dans cette difficulté là qu'on a pu voir leur caractère. Ao vao mipoitra amin'izay ny Egypte sy ny tongolo. L'Egypte et ses ses oignons. Dia izay no mahatonga ny Tompo hoe Mitondra antsika anaty efitra, ao anaty ady. C'est pour cela que le Seigneur nous emmène dans le désert et dans les combats. Mba hamono ny nofontsika. Afin de tuer, mettre en exécution nos, notre chair. Hamono ny sitrapontsika. Afin de tuer nos passions et nos désirs. Fa misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny hazo Nous fijaliana. remercions le Seigneur pour cette croix-là. Satria dia izay ny fitorian'i Paoly. Parce que c'est c'est ça en fait la prédication de Paulos. Maty ny Tompo. Le Seigneur est mort. Araka ny Soratra Masina. Selon l'Écriture. Ary nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Il est ressuscité au troisième jour. Ary na izahay na ry zareo, hozy izy. Et même les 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 autres apôtres et même nous. Dia ohatr'izay ny fitorinay. Et ils prêchent comme cela. Hazo fijaliana, Kristy voahombo tamin'ny hazo fijaliana. Donc c'est Mashiah crucifié. Izay ny toriteny. C'est ça la prédication. Ary tsika mila miverina amin'izay. Et nous devons revenir à cela. Tsika tokony handà ny fampianaran-diso. Nous devons renier, rejeter les les fausses doctrines. Ny filazantsaran'i Satana. L'évangile de Satan. Ny filazantsara izay mandokandoka. L'évangile qui nous pousse à qui, qui nous élève. Le filazantsara miteny hoe tahaka an'i Elohim nareo. L'évangile qui nous dit que nous serons comme, comme Elohim. Ohatran'ilay niteneniny tamin'i Eva. Comme le serpent a dit à Ève. Eo tahaka an'i Elohim nareo. Tu seras comme Elohim. Tsy ho maty izany nareo. Vous ne serez pas morts. Filazantsara tsy miteny ny fitsaran'ny Tompo. C'est, c'est, c'est l'évangile qui ne parle pas du jugement du Seigneur. Fa ny Tompo dia niteny hoe raha mihinana an'io hazo io ianao dia ho faty tokoa. Alors que le Seigneur a dit que si tu manges cette fruit, tu seras mort, tu mourras, tu mourras. Izay ny tenin'ny Tompo. C'est ça la parole du Izay ny Seigneur. filazantsara. C'est ça l'évangile. Ary rehefa notenenin'ny Tompo ny jugement tao amin'ny Adama sy Lorsque Eva, le Seigneur a proclamé ce jugement dans, dans, dans Genèse, dia nanomana izy a biby. il a déjà préparé en avance un, un animal. Ny biby akory tsy maty raha mbola tsy nilatsaka ny jugement, ny fitsarana. Parce que cet ama- animal ne sera pas euh, mort avant le jugement. Fa nilatsaka aloha ny sazy. Mais il y avait premièrement le jugement. Dia avy eo vao tonga ny fitiavana, ny tonga ny indra fo, Et c'est seulement tonga ny après, fahasoavana. c'est seulement après que viennent l'amour, le pardon et la grâce. Dia nanao an'le hoditra, akanjo hoditra izy. Et il a donné ce vêtement de peau, peau d'animal pour eux. Izay endriky ny Yeshua Mashiach. Qui était l'image de Yehoshua, la préfiguration de Yehoshua. Fa Satana dia mamitaka. Mais Satan, il veut nous séduire. Amin'ny filazantsara hosoka. Par des, par, par, par des fausses évangiles. Amin'ny filazantsara sandoka. Par des, des évangiles qui ne sont pas selon la Bible. Amin'ny filazantsara le manantena zavatra amin'ny Tompo. L'évangile qui va te faire croire que tu vas recevoir des choses venant du Seigneur. Par intérêt. Hoe tsy maninona na mianjera any ianao. Et que peu importe même si tu fais cela et ceci. Ohatran'ilay noteneniny tamin'i Yeshua. Comme il a dit à, à Yehoshua, même si tu sautes. Tsisy problème izany. Il y aura pas de problème. Na dia milatsaka ary ianao. Même si tu sautes, il y aura pas de problème. Na dia manota aza ianao. Même si tu Dia tsisy olana. tu pèches, il y aura pas de problème. Fa tia anao foana io Elohim io. Mais cet Elohim, il va toujours t'aimer. Izay ny filazantsara hosoka. C'est ça la fausse évangile. Izay ny filazantsara sandoka. C'est ça l'évangile. Filazantsaran'ny prospérité. C'est ça l'évangile de la prospérité. Filazantsaran'ny fananan-karena. L'évangile de la prospérité. Filazantsara izay manome anao harena. Évangile qui te promet d'avoir des richesses. Fa mila ianao mandohalika amin'i Satana. Mais il faut que tu te prosternes devant Satan. Filazantsaran'ny Tompo etsy andaniny. Mais l'évangile du Seigneur d'un autre côté. Mila farany ianao zao voalohany. Il faut que tu sois le dernier afin d'être le premier. Raha te ho any ambony ianao mila mankany ambany. Si tu veux monter, il faut que tu tu descends. Raha te ho any an-danitra ianao zany mila midina ambanin'ny tany. Si tu veux aller au ciel, il faut que tu descendes le plus bas. Ary ny raha mandinika tsika. Et si nous observons très bien. Ny fiainana ao amin'ny Baiboly a. La vie dans la Bible. Matetika, ny rano moa zany, ny rano. L'eau. Tsy mipetraka amin'ny toerana ambony. L'eau ne ne demeure pas dans les lieux élevés. Fa midina ambany. Mais ça coule vers le bas tout le temps. Zany hoe raha te hanana fiainana zany. Donc si tu veux avoir la vie. Dia mila midina ambany. Il faut que tu descends. Satria izay ny fiainana. Parce que c'est ça la vie. Ohatran'i Yeshua Mashiah. Comme Yehoshua Mashiah. Izay nanetry tena. Qui a humilié, Tsy nanana, qui s'est na dia, humilié. na dia nanana endrika Elohim ara dia tsy nataony fikirana masina ny fitoviana amin'i Elohim fa nofoanany ny tenany tamin'ny nakany endriky ny mpanota. Même s'il avait l'image d'Elohim, même s'il avait l'autorité en tant qu'Elohim, il n'avait pas, il s'est vidé lui-même pour devenir comme un esclave. Ary hita fa rehefa nanana tarehy olona izy. Et lorsqu'on a vu qu'il est devenu comme les hommes, Dia nanetry tena ka nanaiky ka hatramin'ny fahafatesana. il s'est humilié jusqu'à la mort. Isaorana ny Tompo. Nous remercions le Seigneur. Deraina Izy. Nous le glorifions. Nanolotra ny ainy. Car il a donné sa vie. Ho antsika. Pour nous. Manamasina antsika Izy. Pour nous sanctifier. Mitahiry antsika Izy. Pour nous garder. Mamonjy antsika Izy. Pour nous sauver. Dia ny rany anie mbola hanasa sy hanadio antsika. Et que son sang nous purifie encore. Ary raha vao tsy izay ihany tsika dia tsy voavela heloka Et mandrakizay à part mandrakizay. cela, en dehors de lui, il y aura pas de pardon. Jamais. Hamaranako azy. Pour finir. Lalana iray mankany an-danitra. Il y a un seul chemin qui nous mène jusqu'au ciel. Le tamin'le to le tamin'le tamin'le Isa Isaka rehefa i Esao rehefa avy eo. Le Par tamin'le rapport tso-drano. à, par rapport à Esav, au, au, à la bénédiction. Nitomany izy. Il a pleuré. Aiza ny tso-dranoko? Où est mon bénédiction? Fa angaha tso-drano iray ihany hozy izy ny anananao ry Est-ce kiaky que tu n'as qu'un, qu'un, qu'une seule bénédiction? Anankiray ihany ny tso-drano. Il y a une seule bénédiction. Anankiray ihany ny finoana. Il y a une seule foi. Anankiray ihany ny lalana. Une seule, euh, il y a une seule chemin. Un Dia chemin. Yehoshua Mashiach. C'est Yehoshua Mashiach. Ivelan'izay dia tsisy. Et en dehors de lui, il n'y en a pas. Tsy afaka zaraina roa io. Donc on ne peut pas euh, le départager comme ça. Vakitsika kely izay a. On va prendre, on va le lire. Genesisy toko 27 andininy faha. Genèse euh, chapitre 27. 37. Verset 37. Dia namaly Isaka ka nanao tamin'i Esao hoe, Indro, efa nataoko ho tomponao izy, ary ny rahalahiny rehetra nomeko ho mpanompony, ary vary sy ranom-boaloboka no namelomako azy. Koa inona indray no hataoko aminao, anaka? Ary hoy Esao tamin'ny rainy, Tso-drano iray ihany va no anao, ry kiaky? Mba tsofy rano re aho, izao koa, ry kiaky. Ary Esao dia nanandratra ny feony ka nitomany. Verset 37, Isaac répondit à Esav en disant, Voici, je l'ai établi ton maître, je lui ai donné tous ses frères, tous ses frères pour serviteurs, et je l'ai pourvu de blé et de vin nouveau. Que ferai-je maintenant pour toi, mon fils Esav dit à son père, N'as-tu qu'une bénédiction, mon père Bénis-moi aussi, bénis-moi, mon père. Et Esav éleva la voix et pleura. Ray ihany ny lalana mankany an-danitra. Il y a un seul chemin qui nous mène au ciel. Ray ihany ny fitahiana. Il y a un, une seule bénédiction. Ray ihany ny fiainana mandrakizay. Il y a une seule vie éternelle. Ray ihany ny Elohim. Il y a un seul Elohim. Ray ihany ny finoana. Un seul foi. Ray ihany ny fanahy. Un seul esprit. Ray ihany ny batisa. Il y a un seul baptême. Hoy izy ny tenin'ny soratra masina. C'est ça ce qui est écrit dans la parole. Ivelan'i Yeshua Mashiah. Donc à part Yehoshua Mashiah, en dehors de lui. Tsy misy fiainana. Il y a pas de vie. Tsisy fitahiana. Il y a pas de bénédiction. Tsisy antoka ny fiainana mandrakizay. Il y aura pas d'assurance pour la vie éternelle. Fa hiezaka tsika. Même si on essaye. Fa tsy hahita. On ne, on n'en trouvera pas. Fa ny Tompo no nanolotra ny ainy, araka Le ny voalaza teo. Seigneur, il a donné sa vie. Ny ataonao dia ny mandray. Ce que tu dois faire, c'est de le recevoir. Raiso izy a. Reçois-le. Ekeo izy a. Accepte. Dia izy anie hanasa sy hanadio anao. Et qu'il te purifie et te nettoie. Amen. Amen.